koa manasa anao hanaraka vaovao. Vaovao an-tsary. Vaovao an-tsira. Vaovao an-kira. Tsy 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 mitanila. Salama tompoko. Salama tompoko, ty ny glace coco, tratran'ny taom-baovao. 100 ary le firy. Ara. Betsaka kosa zany asa ny 100 zany dadafara. Ao asivo kôzy kely ny taom-baovao aloha, alefa tsy. Zany ny jogging mampiakatra feeling, miady varotra tsy maninona sady tsy mampijaly jean. Sa ahoana madame? Tsara ka, io za. Eh sôfera mba kôpikôpy e, raiso ny mpianatra raha manao auto-stop e, tonga de bonne année be non stop e. Za saina manana fa manana saina fa manana havanana fa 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 ilikilika ny olona sembana. Manaova krismasy milay de alefaso le rano navadiky razoky divay. Sur. Amen. Mirary soa ho an'i Dada sy Neny, ho an'i Zandry sy zanakay ireny, hitondra avo an'ity firenena trotroina tantanana babena. Yes! Tena mahay be. Tonga dia tsy mila indroa ihany. Vaovao aloha Ralobo tsy dia misy fa ety aminay aty Analamahitsy fa fety izao tena mety be mihitsy an! Raha tsaky raha tsako atao contre côte sy saucisse Mirary taom-baovao milailay tsaratsara miaraka aminay a mofo sy lasary. Ty le mofo kaly efa nireveko hatramizay, mofo ampiana lasary miaraka am mofo sakay. Fianarana atomboka ao an-tokantrano letsy, après an'izay vao ankinina maître sy maîtresse. Tsara ny hena sy ny sisa tsy maninona, aza adino ny mihinana legioma isan'andro, tsy maninona. Tsara ny kotileta sy ny bileta, aleoko ihany mihinana karaoty sy aubergine sy korzety. Ka dia mirary soa ihany koa ho antsika Malagasy rehetra ao anatin'ny taona vaovao. Mba ho sosoa tsara ho antsika anie ny taona hitondra fitahiana sy fahasoavana ary ny zava-dehibe dia tsara foana isika manakina ny fiainantsika amin'Andriamanitra satria izay ihany no antoka sy fahombiazana ho antsika isam-batan'olona tsirairay aby indrindra ho antsika vahoaka Malagasy hany ka dia tahin'Andriamanitra tompoko a dia misaotra indrindra ho anareo ihany koa ato amin'ny TV Plus Aleloia Amen Tahin'i Jesosy Tompo. Miarahaba antsika rehetra tratry ny taona. Manga zao ny bobaka fa tsy ny paoma. Dokambarotra tompoko Dia aza miala fa Dokambarotra tompoko. Passez un Noël magique avec Telma. Avec Telma Titan. Pour seulement 299 000 ariary. Tachi Plus et son Vibe pour 119 000 ariary. Telma Legend pour seulement 34 000 ariary. Rendez-vous en Telma Shop. Telma, numéro 1 des vrais cadeaux. Tonga soa eto amin'ny Korea Automobile. Korea Automobile dia mpanafatra sy mpivarotra kojakoja sy fiara avy any Korea Atsimo, Hyundai, Daewoo, SsangYong, Kia. Efa ho 10 taona izao ity orinasa malagasy ao anatin'ny Infinity Group ity no manolotra sehatra hividianana fiara manara-dalàna sy anaty fitokisana tanteraka, lavitry ny ahiahy. Raha te hahita ireo tolotra dia tsidiho ny pejy Facebook Korea Automobile Mada Infinity, tranonkala www teboka madainfinity teboka com na tongava mivantana aty amin'ny showroom ety Ambodihady, lalana digue mankany Ivato. Korea Automobile, fiara koreana tsara kalitao, azo antoka, tsy mamitaka. Lasa! Ah! Manomboka amin'ny 7 desambra ka hatramin'ny 17 janoary izao, ireo magazay Fanaka Ambinintsoa, Ambanidia sy Antanimena, lalana mankany Ankazomanga, dia manome fihenam-bidy amin'izao fety izao. Koa araraoty ary! Fanaka Ambinintsoa, mbola hafa! Anareo zalahy e! 600 000 ariary fa mahazo salon complet araiky. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Ora Fanja, tanora mba te ho lasa lavitra fa le fotodrafitrasany ohatrany ataovy mahafinaritra. Tsy voatery hianatra foana fa mba mila milalao. Le kianja hilalaovana ampio hatsarao. Io ary ralopy f'efa manaoka, le plat aloha fa sao dia mitsoaka. 2000 fa inona ny laoka? Tsonjombaina sa vary tsy mitsoaka? Mba ela be 2018 iny zay misara-dalana tena any amin'ny 18 sur. Ya, mpiresaka ny tale jeneralin'ny 17 tsika ety an-tanàna. Iza moa anaranao azafady? Solo. Aiza anao mipetraka? Amintsy. Amintsy? Ah, firy taona ianao zao? 20 taona. Ah, dia inona ny asa ataonao? Hiasa. Hiasa? Eh, tena. Ah, firy zao ny vadinao? Sisy. Ah, sisy. Ary ny zanaka zany misy sa tsisy koa? Tsisy. Fa maninona tsy manamboatra amin'izay? Tete saosy. Tete saosy. Ah, tete saosy. Ah. Dia ho avy zao ny krismasy. Dia inona no ataonao zao rehefa krismasy? Bal. Bal. Ah. Ary ary fa inona moa zany krismasy zany? Vao. Mantsy, vao. Inona moa ny dikan'izany krismasy zany? Mantsy. Dia ary amin'ny taom-baovao indray ianao aiza? Hein? Amin'ny taom-baovao amin'ny bonne année maka aiza? Vahotra. Vahotra. Ah. Dia mba asio firariantsoa kely ary ho an'ny Malagasy rehetra rehetra amin'izao taom-baovao izao e. Zay ihany, poto. Zay ihany, pao. Ah. Amen. Dona kely ary. Merci, joro. Io, tonga amin'ny fety, mila manao metimety, taona zao vaovao, mila mihetsika ianao, omano ny saosy, manaova bôgôsy. Ankino amin'i Jesosy ny fiainana fa mbola môsimôsy, eo a, an'lah zandry, ataovy milay ny fiainana, aza mangalatra, ataovy tsara ny fiainana, tohizo ny lalana d'efa hitantsika eny, aza hitarainana, ny ady mandeha, combat mafy, mila miezaka mafy raha mba te ho tafa. Aio, aio. Marina izany. Marina tsara izany. Ko manasa anao efa ho tonga aty ny taom-baovao mba andeha ao amin'ny telma ao manasa tompoko arahabaina jiaby tompoko malagasy vaky volo ya. Raha ianareo hanao fety sambatra, tsy hisaratsaraka tsony fa hitambatra. Ny maty aza lesy hanangatra, ataovy zara mitovy f'aza miangatra. Noely milailay a, matory mitsilailay. Taom-baovao matsirotsiro. Taom-baovao matsirotsiro a, lao handefa aza tapahana ny jiro. Okay. Vacances zao mety f'efa akaiky ny fety. Ok zay ny eto mody fa tsy very very good. Vacances de mizesta fa tsy voan'ny pesta. Ry mpitondra fanjakana, jereo fa bandy kely eto an-tanàna. Mirary soa ho tratry ny taom-baovao, hosory vernis ny latabatrao. Zay ny ampatsiraka aky, mila miketsika mitady vy. Entanina hampanao lavalava, tsy hanao zavatra hafahafa, fa mba hilalao milamindamina, mba tsy ho voasariky ny zava-mahadomelina. Ho antsika mpanao lavalava, aza manao zavatra hafahafa. Zay rehefa avy manao baolina ny régime-nay mofo baolina. Ao.